Fahoriana lehibe indray no handrosoana ato an-tokantranontsika any amin'ity anio ity an! Tonga amin'ny fampianarana laharana fahefatra isika indray ny amin'izao anio izao. Manana Dada Maria Vazana ary miarahaba manokana koa ny Josoa ary manonona ny hatsaran'ny ho tahian'i Josoa eo am-panombohan'ny teny sy ny fampianarana izany. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra. Dia nahita mihitsy ny hoe. Sa dia tsy manota mihitsiny ianao? Ary izay mihitsy ny fahamarinana izay. Satria izay miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io dia tena tsy manota mihitsiny. Mpimamo lava, lasa mangalatra. Izany ny hiafaran'ilay Andriamanitra narahanao. Tsy Andriamanitr'i Abrahama izany. Satria ny Andriamanitr'i Abrahama dia tsy mety ary lasa mpanota koa ianao satria efa nambaran'i Abrahama sy Mose tany amin'ny taona moins 2000 fa ny anaran'izany Andriamanitra Abrahama.